Tsy maintsy mandresy ny filoham-pirenena na amin'inona na amin'inona satria miaraka amin'Andriamanitra, hoy izy teny Andoharanofotsy Iavoloha androany. Ny président nareo kristiana. Mino an'Andriamanitra ary manakina ny zavatra rehetra rehetra amin'Andriamanitra irery ihany. Amin'i Jesosy Kristy irery ihany. Zay ary zay no tsy haharesen'iza n'iza antsika. Satria rehefa Andriamanitra no miaro anao, no miaraka aminao, Iza no haresy anao? Tsy misy! Manana esprit combattant sady guerrier ny lehilahy, hoy ny filoham-pirenena. Efa fantany avokoa, hoy izy, ny fahalemeny ny mpifanandrina aminy. Ao misy mpanao karate niaraka tamiko ao, ao ny président ny fédération zay mahafantatra tsara anah. Zao lehilahy mijoro aminareo zao combattant. Guerrier. Raha mbola za miakatra ambony tatami tsy misy maharesy antsika eo. Efa zavatra naseho zany fa tsy hoe zavatra nolazaiko tsony. Vao jerevako ny adversaire dia fantatro hoe inona ny point faible. Vao mijoro ny tenany hoy Andry Rajoelina dia efa mipipipa taloha ny mpifanandrina aminy ka tsy misy atahorana mihitsy raha ny fifidianana sy ny politika. Marina izany fa tsy lazaiko anareo an, tao amin'ny Maka an, vao antsoina fotsiny ny anarako vao mijoro izany lehilahy izany, misy mipipi pataloha tonga dia mikisaka. Tena sérieux izany lazaiko anareo izany fa tsy vazivazy an, misy tsy sahy mifanatrika amiko satria hoe ah! Rapide be ny daka amin'io. Ary zao koa tsika rehefa ho avy ny fifaninanana aza taitry ny Tsy maintsy maresy tsika rehefa manao tompokolahy tovovavy. Miasa aloha tsika izao, manasoa vahoaka tsika izao fa tsy matahotra ny hifaninana, tsy matahotra mpifaninana fa tsy maintsy mandresy rehefa manao, za mbola tsy resy hatramin'izay aho nanaovako fifaninanana izay. Na io tamin'ny politika na amin'ny zavatra rehetra rehetra izay ataoko. Betsaka ny tsy mino fa mandresy foana tsika. Solombavambahoaka maromaro moa androany no tonga nanotrona ny hetsiky ny filoham-pirenena teny Andoharanofotsy sy Iavoloha izay nahitana an'i Naivo Raholdina, Lanto Rakotomanga, Lalao Rahantanirina na i Nina, Andry Ratsivahiny, teo ihany koa ireo solombavambahoakan'Arivonimamo sy Betafo miaraka amin'ny governora vitsivitsy sy ny filohan'ny Antenimierandoholona Herimanana Razafimahefa.